Inona no atao hoe fadimbolana? Ny atao hoe fadimbolana dia lio mandeha amin'ny vehivavy isam-bolana na isa-fanjava. Io 3 andro ka hatramin'ny 7 andro eo. Tsaiky manaingo koa fa feno 10 taona commence misy lio mandeha. Io jusqu'à izy 54 taona misy lio mandeha isaky fanjava io foana. Izy koa manaingo fa mandeha lio amin'ny maha vehivavy anazy ao, io fa mety be voka. Somary mararirary loha ndraiky mararirary kibo amin'ny voalohany atongavan'ny lio io. Fa io tsy manino satria le raha voajanahary. Amin'ny kabary fandehanan'ny lio amin'ny manaingo ty, misy finoan'ny razambentsika reo olo taloha tany zany. Karaha ty le raha haindreo. Koa manaingo fa mandeha lio amin'ny maha manainga anazy ao dia avy olobe reo mivola fa mila tokana trano manaingo mandeha lio io fa ary maloto. Nambaran'olobe taloha reo koa ary tsy mila miampita lalana fa manjary mandeha mafy lio io karaha paompy vaky reny. Hum. Bôkeo ary mbô tsy mahazo mandeha amin'ny tanimboly koa fa manjary simba jiaby voly na lasa ratsy amin'ny tanimboly ao. Ambelao magidragidra koa zany. Mbô olobe taloha foa mivola raha karan'ity. Ary koa fa mandeha lio manaingy lamba mila fify salaka anazy na lamba hitatazan'ny lio io sao dia hitan'olona manjary hidiran'ny kopongo, hidiran'ny lapoasy. Zany hoe manjary voaozona le manaingy. Tsara ho haintsika hoe karakory ma toe-batan'ny manaingy avy lio ty. Misy raha miova aminazy. Misy volo maniriniry maha manaingy anazy ao sy amin'ny helika anazy. Lasa mitsiry nono ay. Lasa bavata bandriana azy na vodina azy. Pôzipôzy mizezesta hein. Amin'ny lehilahy ndraiky izy koa izy tonga amin'ny taona miala sakana io na adolantsento. Lasa vaky feo izy, mahay manao karazany he he. Lasa misy volo mitsiry amin'ny helikanazy, amin'ny tongotranazy, amin'ny kibonazy, tratranazy, jiaby. Lasa tia mijerijery manaingy. Ewa laolo. Fa ity ndrô tena kabary aminazy ty. Manaingo koa fa tonga lio, tsy mahay madio, lasa misy fofona. Tsy tian'olo, bôkeo ialialan'olo mintsiny. Karakory ma le vita? Karakory ma. Ha, anao niany ty mantsy ny amin'ny omby. Ah, omby reo fa nateriko maraindray ta tanimbary tany. Oh, zay koa manko mandeha tanimbary any koa re. Ah. Kory zaho. Tsara. Tsy nianatra nga? Misy raha membo zany? Ah, marina nenty anie zany. Tsy kapanareo ve misy raha membo? Ah, sao nareo mba nanitsaka Nenaka. tena. Ah, tsy nenaka. Ino zany? Sao nareo nanitsaka tena ao amin'ny boka any. Ah, raha mikapa aloha tsisy. Misy mangeto aminareo roa io. Ah, Ah, zay tena tsy mangeto nenty e. Sao manao azola olo ty? Oh, terantsika hiala e. Ah, tero e. Nahoana ma? Kory zaho. Ino ma fetinareo any zany? Mhm. Mbô tsy hay e. Ndre vola mbô tsisy. Ah bon? Ay, karakory jiaby. Karakory ma le pita? Ah, anao niama tsy niambogna koa? Ah, ombinay kay eh, nandeso. Vavy koa raha membo zany. Ino zany? Membo zany. Tsy fatiny amboa eto laolo. Membo zany? Sa makapanare koa misy tay koa. Ah, aty nenakay tsisy e. Aza Io. tsy Ah, misikapa. na nenakay koa le tsisy e. Ha. Aza afaka niaraka andro za tsy nisikapa. Io raha maimbo zany io. Ah, tsao manao baka niaraka andro zany. Ah, eo koa e, za tsy membo. Nanitsaka tainao amin'ny tany ianao. Ah, tsisy tianao aminay tamin'izay. Misy fatina alika eto e. Atsika hiala laolo. Ah, tsika hiala. Hoe anao fa mandeha lio? Anao fa mandeha lio? Oa. Ino angaha? Zany e. Ao izy maimbo. Aiza? Ao. Ha? Anao mampiasa rano? Anao misasa madio? Anao mampiasa sadika? Oa. Enonao tsara za. Manainy koa fa mandeha lio, mila mampiasa sadika na lamba. Enonao sady? De soloina matetika sadika io. Intelo isan'andro anao mila misasa madio amin'ny rano madio amin'ny savony. Sasana madio tsara le sadika. Enonao zany? Rehefa misolo sadika anao hitanao lamba iny de mila misolo slip madio. Ha! Rehefa anao mampiasa sadika aza mampiasa palitô zany. Lamba salema no tena tsara ampiasaina atao sadika. Tokony asiana rano madio amin'ny kabone ao na amin'ny ladosy fandehananao. Manasa tanana amin'ny rano sy savony rehefa avy mikitika an'le sadika. Azonao? An? De sadika iny rehefa avy eo sasana tsara amin'ny savony de atapy tsara. De rehefa madio de soloina. Asorosorona jiaby volovola mamanainga ao amizay tsy mitazona loto. Asorona iny de sasana madio tsara. De soloina tsara sadika io asiana slip madio tsara fa raha vao tsy soloinao io maro be ao lasa voan'ny sanendaka. Azonao? De atao mipetraka tsara lamba io fa raha tsy zany io miporitsaka lio. Hitan'olo anao menatra any. De zao teneniko anao ein. Sadika ampiasainao mila madio tsara fa raha tsy zany tratra ny aretina amin'io anao raha maloto oa. Mila madio. Pasoy mihitsy tsara izy koa misy fera aminareo pasoy amizay tsy azon'ny aretina anao. Koa fa feno lio sadika iny alainao sasanao amin'ny savony amin'ny rano madio. Dia anao mila misaika tsara sy madio isan'andro. Dia soloina intelo isan'andro sadika iny. Anareo manainga zany mila madio tsara rehefa mandeha lio. Mampiasa savony rano madio. Zay teneniko anao anio. Anareo manain koa fa tonga lio mila manao madio tsara de mandeha lekôly foana fa tsy mipetraka an-trano. Anao anie raha tsy manao an'zany manjary halan'olo e, milefalefa aby olo satria maimbo anao, misy fofona. Hitanao namantsika lasa reny? Aminao ao kay raha io. Manasa raha regny. Karaha ty raha misy, izy koa manaigny koa tsy mahay madio koa fa tonga lio. Misy fofona manjary ialan'olo. Izy koa fa tsy misasa izy, lasa lenalena foana amin'ny fe ao, bokeo tratran'ny sanendaka. Anao koa fa marary elaela tonga lio, manatona mpitsabo. Mandehana amin'ny dokotera. Ry vehivavy, raha mbola mandeha lio ianao, mahaiza madio mandrakariva, mampiasà rano madio sy savony mba hiarovana ny fahasalamanao.